Eh, vary ny didim-pitsarana. Raha henonareo tsara dia tsy afaka namoaka vaovao mihitsy ahako, tsy afaka niteny satria tratraky ny hetraketraky ny sasany, ireo tsy mataho-tody. Niharan'ny zavatra ratsy ataon'ireo olona ratsy. Ity vidéo ataoko ity izaho tsy mi-s'adresser amin'ireo olona ratsy ireo fa mi-s'adresser aminareo mpankafy Stéphanie, amin'ireo nareo namako mahafantatra anah satria tsy maintsy ampahafantarina anareo ny marina sao dia lasa mino tokoa ianareo hoe tena ohatran'izany tokoa Roberto. Marina, misy ny zavatra tsy tanteraka, misy ny zavatra tsy tsy tomombana indraindray amin'ny fifanarahana amin'ny fa matetika izy ireny vita amin'ny amiable, vita amin'ny fifanarahana satria olona samy manana samy samy tonga saina fa ty ramatoa ray Haingosoa Hortensia Artemisia zay moa izy teo iny Antonesia io olona io a no fototry ny ratsy rehetra. Ho alefako aminareo ny sariny, aza gaga nareo. Alefako amin'izay ny sary satria izao nandresy tsika tany amin'ny tribonaly. Anendrikendrika indray hoe nanao kolikoly, anendrikendrika indray hoe nanao an'izao. Mbola misy miteny moa hoe nahita anay tamin'ny tribunal omaly. Avoay ny sary. Tsy nihetsika tato an-trano izay. Marary Stéphanie satria mafy loatra ny zavatra ataonareo anazy. Attaque personnelle anaovanareo anazy. Anaovan'ireo tsy mataho-tody anazy. Marary izy. Fa tsy maninona. Izay no vitanareo. Dia anareo sy Andriamanitra ny anareo. Zay an, fa tsy niresaka lava be aho fa valin'ny ao be rapata be La Réunion. Io lesy zany madama zany e, Haingosoa Hortensia Artemisia, alefako amin'lisany ihany ny sariny. Dia rehefa hitan'lisany izy dia teneno hoe ianao ilay mpanenjika an'i Roberto hoe. Ianao ilay niezaka nanaratsy an'i Stéphanie ve? Satria i Stéphanie tsara lavitra noho ianao dia naratsianao. Madio lavitra dia nosoranao fotaka. Tsy nitondra tombontsoa ho anao. Ianao te haka tanin'olona, te hividy tany, nefany tsy nanam-bola ianao. Tsy tsy nanome problème anao aho fa nataonao afa-baraka izay roa nendrikendrehanao amin'ny zavatra tsy marina. Mpanao drogue e, zao e, inona daholo ny zavatra tsy marina rehetrarehetra io nataonao anay. Mpisoloky e, tsy maninona e, misaotra anao fa ny valiny aho dia miandry anao indray, torinao indray zao an. Ianao, namono biby tsy nahafaty ianao. Torinao izao, izao valin'ny didim-pitsarana, atsahatra ny fanenjehana an'Andriamatoa Rakotoarisoa Jean Roberto satria tsy mitombina. Voaray amin'ny fitsarana ny porofo rehetra tsy mampitombina ny zavatra nataonareo. Ary taratasy ny teny fa tsy vola na inona na inona na hoe vava be amin'ny Facebook, intimidation amin'ny Facebook. Tsy izany no miteny fa ny fahamarinana. Marina tsy maty zany, tsy maty ny marina. Heureusement nisy ny taratasy nataoko taminareo. Ho avoakako eto ilay taratasy an, fa mbola tsy haiko, miandry ny avocat-ko aho hiteny hoe inona zavatra tokony ataoko. Fa za tsy hanaiky moramora. Tsy hanaiky moramora ny zavatra nataonao anah madame Haingosoa Hortensia Artemisia fa tsy rariny ny zavatra nataonao anay, tsy rariny ny zavatra nataonao anay fa ho avy izahay manomboka androany, anjaranao, ary ho avoakako ny sarinao, tsy matahotra na hitory anah indray ianao ary za efa nitory anao, fa mody eto Madagascar ianao raha mafy, fa izaho andeha ho any La Réunion dia torio. Le 27 Stéphanie manao concert any La Réunion. 27 juin. Azonao? Fa 27 volana jona. Zay zany le izy zareo an. Ny tena marina amin'io affaire io averiko hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tsy se justifier fa ampahafantatra anareo satria lasa ohatran'ny hoe lasa tompon-trano miomana nareo, lasa mino koa nareo hoe tena mpisoloky marina Roberto. Amin'ny vola 40 millions. Tonga teo amiko olona io a. Tonga teo amiko io olona io, ahoana sera Hanitra, anabaviko, nalahelo anah daholo nareo rehetra rehetra tena. Désolé fa nampitondra mavesatra anareo Roberto. Misaotra anareo ny fitiavana anareo, fitiavana napetrakinareo anah. Na taty Marianza, Colonel, Torse Ventso, namako any Paris, any France, satria enjehan'ny olona hoe namanareo mpangalatra, namanareo mpisoloky. Dia nalahelo nareo namako fa za moa niteny anareo tsy afaka milaza niniana ako fa miandry ny valin'ny fifidianana tsika, zay tsika vao afaka miteny. Dia zao tsika fa Nivaly ny fi, nivaly ny fitsarana dia afaka miteny tsika satria tsy sous contrôle judiciaire intsony aho. Tsy tsy manana tsisy zavatra afaka ataon'ny olona anahy intsony fa asa tsy haiko indray izay mbola hamorona dossier vaovao aloha. Dia lazaina hoe mpanao corruption, lazaina hoe izao. Nividy tany ireo olona ireo. Tsy nividy fa nanao réservation zany ny tena marina. 1100 mètres carrés. Niantso avy amin'ny téléphone io ramatoa io avy any La Réunion dia niteny hoe hividy tany izay fa ataovy eto. Eto amin'ity akaikin'ity havanay ity ny tianay dia ohatran'izao ohatran'izao. Fa zay tsy manam-bola ohatran'ireo havanay ireo fa handoa tsikelikely. Dia ok ary fa ho raisinay ny volanao. Salut Rodman. Ohatran'ny ahoana zany ilay fifanarahana? Handoa izay hozy izy dix millions ariary première versement. Dia alohanay isam-bolana cinq millions ariary ny volanao Monsieur Roberto fa izahay tsy manam-bola tout de suite. Ok, tsy maninona ary madama fa ok. Feo any amin'io tena mandangolango. Raha mbola mpiasan'ny radio sy télé aloha tsisy tsara feo ohatran'io olona io. Tsara feo be io. Tena henjana be io randangolango. Ex vice ministre ny déforestation tamin'izany io olona io. Zay io olona io. Haingosoa Haingosoa Hortensia, zay. De tonga le izy de andeha hanao acte de vente izahay. De aiza hoa ny anaranao? Anaovana acte de vente satria ny rahavaviny foana no nalefany teo. Iza no hisoratra amin'ilay acte de vente? De hozy izy hoe, ah Roberto sady tsy soratana amiko aho, tsy soratana amin'io rahavaviko io fa ho alefako aminao ny carte d'identité an'i mamanay de dressy eo fa mamanay tsy afaka mandeha eny fa rehefa tonga ny fotoana any amin'ny commune dia tonga any amin'ny commune izy manao acte de vente fa amin'izay raha ohatra ka sanatria maty mamanay any aoriana any dia manao testament fotsiny izy dia mifindra amiko le le tany. Zay zany no zavatra zay zany no zavatra notenenina. Ok arô tsy maninona. Nataoko ny acte de vente, tonga tao amin'ny commune zay tamin'ny sivy sasany. Rehefa tonga tao amin'ny commune zay aho, tonga ny ramatoa iny nandeha tamin'ny ohatran'ny taxi be ohatran'ny Mazda izy zay raha tsy Toyota. Niakatra tao. Dia natao tao ilay taratasy. Dia rehefa natao tao ilay natao tao ilay taratasy an, dia vita izay. Dia lasa ilay ramatoa be. Ilay rahavaviny io no teo. Dia niteny izy, niantso avy any La Réunion, merci beaucoup Roberto a, tena saotra betsaka fa vita ilay izy an, fa ohatran'izao sy izao an, fa izao somary olana kely Roberto a, tsy ampy ilay vola any an, ilay dix millions ariary aloha tsy feno fa huit millions ariary no feno. Dia ahoana izany hoa? Aa, amin'ny herinandro dia efa fenoiko Roberto. Tena s'il te plait Roberto fa ohatran'ny hoe mananina anao tampoka fa amin'ny herinandro dia efa feno dix millions d'ariary io. Hay ve hoa, tsy maninona fa en condition hoa ndao tsika hanao taratasy en privé. Ho valin'izany zavatra izany amin'izay hoa tsika mazava tsara amin'izay koa nareo isaky manao paiement dia mahazo facture, mahazo reçu. Efa tokony fantatranao aloha madama fa Roberto nanomboka 2000 2003 nefa nanao afera nandeha international. Efa nahalala an'izany atao hoe France, Belgique, Hollande, Allemagne. 29 avril 2003 premier voyage-ko nandeha Europe. Izany hoe tsy vendrana amin'ny afera ahako fa mahay afera aho. Zay dia efa teneniko anao, business man. Après an'izay a, tsy ho tohizako fa nareo moa efa mahalala ny fiainako loatra koa. Dia tsy tohizako intsony fa namako ny anaovako an'ity vidéo ity, ireo olona namako, hanazavako an'zareo. Tonga le huit millions d'ariary noraisiko, soniavina ny taratasy, naverina any amin'zareo. Tonga le semaine manaraka an'iny andoavana le deux millions ariary, tsy tonga zareo. Nandoa an'ilay deux millions ariary fa tsy afaka. Fa ilay rahavaviny io tonga foana teny amin'ny bypass teo amin'ny taninay isan'andro. Ohatran'ny hoe efa naloa vola ery nefa ny vola tsisy voaloa. Dia tonga teny foana io ramatoa io, mijery tany, mandrefy, dia mizesta ohatran'ny hoe efa nahazo ery ny tany. Kay ry zareo zany mba te hanana. Tsy maninona e, te hanana. Fa ny lalana andehanana manana tany zany misy lalana tsara zany fa tsy voatery hoe hanao ohatran'izao ataonareo anay Stéphanie zao. Zao fanalam-baraka an'i Stéphanie zao tsy mety, tsy rariny zany. De rehefa tonga teo a, tsy voaloa le deux millions ariary. Tonga ny première versement tokony atao le cinq millions ariary, tsy tonga. Deuxième tsy tonga, troisième tsy tonga, tsisy tsony. Herintaona sy valo volana aty aoriana tsisy intsony io vola io. Dia niteneniko izy hoe tsy vitanareo ity zavatra ity satria ilay vola ifanarahantsika 66 millions d'ariary fa tsy 8 millions tsy 8 millions d'ariary. Salama Androsoa fa tsy 8 millions d'ariary. 66 millions d'ariary. De teo zany zareo de nijery hoe de de hoe aa zao ary ataovy ary zay tokony atao fa normalement faute-nay le satria zay tsy naloa vola ary zay no tena marina, ianao te hanana tany fa tsy naloa vola. De za no niteny satria noho ny fahatsorako nanararaotanao anazy za niteny hoe averiko ny volanareo amin'ny façon-ako fa za tsy hikatramo anareo fa androany aloha za tsy manam-bola fa ho jerevako. Tonga tamin'ny septembre nitorianao tany amin'ny police économique dia naloako tany ny vola 2 millions ariary mois d'octobre, 3 millions ariary novembre, décembre tsy nandoa satria zahako nandeha nitsabo tena, nandeha nitsabo tena tany France. Verina tany France za janvier 24 décembre, nanao saut teny amin'ny anona zay 31 décembre teny amin'ny Sky Blue. Nandefasanao polisy nanara-maso anah, hatramin'ny musicien-ko ni-infiltrer-nao hanara-maso ny zavatra ataoko sy alehako, hatramin'ny musicien tao anatin'ny groupe. Lasa amin'izay tapitra iny zavatra nataonao iny, 3 janvier za nandefasanao po gendarme indray. Torianao tany gendarme indray, le 5 millions ariary le polisy efa nanao aveu, misy taratasy, voaray anao le 5 millions ariary ozy le polisy, misy an'izany ato aminah. Satria ianao miantso an'ireo polisy ireo hoe raiso le vola dia ampanandefasako olona maka anazy any aminareo. Torianao tany gendarme indray dia teneninao indray le gendarme hoe raiso vola io. Heureusement za tsy nanaiky intsony. Fa hoy hoe tsy possible zany satria 3 millions ariary ny volanao, anao mitady 40 millions. Tsy nameko. Dia zao ianao miteny anaty Facebook fa 30 millions ariary ny volanao aty namenao, payenao. Tsy vanona. Tonga dia teneniko tsy vanona ianao, olona ratsy. Haingosoa Hortensia, tsy vanona ianao. Dia nitorianao aho dia niakatra tribonaly aho dia MD aho. Tribonaly io tsy adala, tsy hiditra lalina amin'ny tribonaly aho fa misaotra an'zareo amin'ny didy navoakan'zareo. Misaotra an'zareo aho. Tononina ao amin'izay Siteny. Siteny madama a, averiko aminao eto, Siteny, maninona moa zay no nisaotra an'i Siteny, lazainao fa nisaotra an'i Siteny satria namoaka anah tany amin'ny MD. Rehefa niteny tamin'i Siteny aho tamin'ny mois de décembre, le dix décembre, andeha ho any an-dafy ahako a, fa sao misy ilanao anah tampoka fa Stéphanie marary mafy any an-dafy. Dia handeha. Tsy nisalasala Siteny, tonga dia nanome vola anay, Hay, raha marary Stéphanie aty misy cinquante millions ariary hanampianareo fiain hanampianareo izay fitsaboana any. Izany no isaoranay an'i Siteny satria manao propagande Siteny izay tsy misy ady varotra karama. Manao zavatra an'i Siteny izay tsy misy zavatra hoe manahirana be izany fa tonga dia par appel fotsiny dia mandeha manao ny asany. Fiarahamonina ny fianernerahanay. Dia izao indray nareo mamorona hoe Stéphanie sipan'i Siteny. Inona problème nareo amizany? Hein? Nareo nga inona problème? Miteny anao fotsiny hoe jaloux. De vita. Nga Stéphanie Siteny nga mpianadahy sa mpifady? Sa papan'i Stéphanie Siteny ka tsy afaka miaraka izy? Rehefa te hiaraka izy anazy ihany zany. Tsisy raharahianareo an'izany. Aza miditra lalina amin'izany. Fiainan'olona zany, vie privée an'olona. Na misy zany na tsy misy zany tsy anao. Fa ianao tokony ataonao izay mahatsaratsara ny fiainanao, mahavidy tany, manangom-bola, ohatran'izany. Fa tsy ny olona ny haratsianao, ny haratsianao. Tany amin'ny tafo barika tadidiko ireny e. Prof, prof de français monsieur Gervais. Oe tadidiko, voahirana. Ramose Gervais le mipetraka eny akaikin'Ilafy. Dia ohatran'izay ilay izy fa tsy izay no nisoloky. Ho entina eto ny porofo rehetra rehetra fa fotoanany amin'izay izao. Fa ny voalohany indrindra ho publier-ko eto ny sarin'io madama io amin'ity compte Roby Rakoto ity dia amin'ny compte Stéphanie Basra officiel. Fanaratsiana, fanaratsiana. Za lazainao manao rongony, tsy aleoko ve manao rongony e? Inona ny problème-ko raha manao rongony? Tsy mangataka any aminao amin'izay, tsy misoloky anao aho, tsy mitady problème aminao aho fa manao rongony. Inona problème raha manao an'izany aho? Ary raha manao an'izany aho ka tratra, sambory aho raha ohatra ka hitanao fa nanao an'izany. Afaka, voararan'ny lalàna izany. Dia enjeho aho raha nanao, raha tratranao nanao rongony. Fa aza manao affirmation gratuite, aza manendrikendrik'olona comme ça. Inona ny tombontsoanareo hanendrikendrika? Ny fiainanareo atao, nareo tsy na, tsy nahazo place, tsy naninona, anareo zany. Zay tsy manao politika. Tsisy idiran'ny politika mihitsy ity zavatra ity fa nareo nampiditra anazy politika satria nareo te hanimba ny Siteny. Za miteny anareo namako a, tena miteny anareo a, Siteny zany olona am'izay ratsy aminazy ihany izy ratsy fa amin'ny olona tsara izy a, amin'ny olona miaraka aminy izy a. Tsy hitako izay problème. Fa matoa izay haratsiana dia tsara anie ny haratsiana e. Fa ny ratsy ve ho haratsiana intsony e? Fa iny avelako any resaka Siteny fa mbola misaotra anazy ihany aho. Ary hatramin'izao izy tsy niantso anay intsony izy aloha tato ho ato satria haratsianareo loatra, enjehanareo loatra dia mety gaga izy hoe tena tena nanao an'izany tokoa ve Roberto fa za sûr fa tsy mino an'izany ireo olon-dehibe ireo. Na ho haratsianareo fa 11 diaboliser-nareo eto, tsy mino an'izany ireo olon-dehibe ireo satria Tsola. Tsy maintsy mamaly aho Tsola satria trop loatra ny zavatra nataondreo anay a. Tsy nihatra taminareo ilay izy fa trop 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 trop. Stéphanie 3 jours zao tsy nisakafo noho ny taitaina, noho ny zavatra mitranga. Mafy ny opa ataondreo olona reo anay. Fa raha nareo no nahazo an'ilay izy dia mety hozy nareo hoe aa tsy maintsy hamaly aho. Fa tsy nihatra taminareo ilay izy. Fa ilay toetra normal firenentsika aty tsy mandroso. Tena ratsy lesy ny ankamaroan'ny gasy a. Tsy ny retraretra fa ny ratsy ny ankamaroan'ny gasy. Ary ireo mpilaza vaovao tsy marina, mpanely vaovao tsy marina, ireo ilay olona voakarama kely dia paky tonga dia mamoaka vaovao. Tonga dia mamoaka, tsisy recoupement, tsisy niniana. Fa tena fiainanay tsy maintsy ataonay ity volana fa mamaly fotsiny aho manazava ny olona sao dia lasa mino tokoa ny olona hoe marina zany. Salut Mioty Nadia. Lasa ohatran'ny hoe tsy mamaly ianao dia ohatran'ny hoe lasa manjaka ny adala rehefa mangina ny hendry. Dia aleo aho tsy maintsy mitondra fanamarinana, mitondra vaovao hoe zany ny zavatra misy. De salut Saïd, ela tsy heno elah, de zavatra ohatran'izany de na artiste namana de manenjika, normal nareo manenjika raha artiste namako satria zao an, za tsy tsy le genre an'le olona azonareo manipuler-na sy le olona fa za toujours direct mahitsy, de raha ohatra zany nareo manenjika anah noho ny zavatra tsara teneniko an, de tsy maninona raha izay no nentinareo fiaraoka azy. Merci lesy e! Raha izay no entinareo hanaratsiana anay hoe hoe le fahitsiako a, le fitenenako ny marina ao anatin'ny fikambanantsika, tsy manino. Za koa tsy voatery ho tianao satria izay no nanomezan'Andriamanitra lohana mitokana hoe hoe manana maha izy anah za. Ary ça c'est Roberto. Za rehefa miteny dia mahitsy, za tsy tia mihatsara velatsihy, za tsy hypocrite. Fa za tia manampy namako, za tia miantra olona, za tia. Ary Stéphanie tompoko tsy mbola niady aman'olona. Stéphanie tsy mbola niady taman'olona. Fa nareo no miteny Stéphanie manaratsy an'i Stéphanie. Fa Stéphanie tsy mbola nanao vava. Raha misy zavatra mivoaka ato anaty Facebook amin'ny compte-nay a. De Roberto zay mamoaka anazy fa tsy Stéphanie. De ty averiko aminareo, niantso anay reo io le Haingosoa Hortensia io tamin'ny afakomaly, hanao arrangement hono. De rehefa hanao arrangement hono de tsy mila an'i Roberto fa Stéphanie. Lalaina Gloria Fenitrarisoa, salut, ela be. De Stéphanie hono no ilain'zareo hanao arrangement aminy satria maninona? Te hamitaka an'i Stéphanie indray izy. Te hamatotra an'i Stéphanie indray izy. Hitanareo amin'izany le toetrana menarana, biby lava. Sady biby lava tena ouh dangereux. Fa tsy tratrany satria tsy nanaiky izahay. Tsy nanaiky izahay satria ny antony tsy anekenay an'izany an, Matoky izay fa manana ny marina. Ary natoky izay fa nitondra ny porofo rehetra rehetra teo anatrehan'ny fitsarana. Tsy nangalatra izay, tsy nisoloky izay. Nareo mifanerasera amiko mahalala anah e. Misaotra anareo amin'ny soutien be dia be nataonareo anah. Misaotra anareo amin'ny nisy niantso, mandefa message. Hoe tsy naresy laha, tsy naresy tosika an'ireto le mpanendrikendrika ry reto le compte fake be dia be reto. Fa tsy maninona fa natoky tsika. Misaotra betsaka Roary, tena misaotra betsaka. De ny ohatran'ny hoe nanana ny marina zareo fa tsy nanana ny marina izy, tsy manana ny marina izy. Fa raha nalohany ny vidina tany tsy tonga amin'izao problème zao. De avy eo navadika ny politika le izy satria izy ex ministre tamin'ny andron'ny président Andry Rajoelina. Tsisy idiran'ny président Andry Rajoelina ty a. Moi je respecte les tous les présidents zay nitondra an'i Madagascar teo. Zay ambakin'i Andry Rajoelina zany miara misakafo miray latabatra ao amin'ny Arena ao. Tamin'izany fa tsy amin'izao akory. Fa zay tsy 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 miady amin'ireny olona ireny, tsy manana problème amin'ireny olona ireny zay a. Fa ry io madama io, Haingosoa, Hortensia, Artemesia. Io no problème mipetraka ao La Réunion. De manipuler le reniny eto Madagascar mody hoe reny 70 ans solokiko de nivezivezy teny amin'ny tany teny aminay teny de tapaka lalan-drano farany fitakiana vola. Iny ray mandeha. 20 minutes no nahitako an'io olona io, tsy nahita an'izany ramatoa be zany isan'andro aho, nalaina ary zany ramatoa be zany hoe aiza moa zany tany nandoavanao vola zany, tsy hitan'izany olona zany akory, tsy misy, tsy hitan'izany olona zany, fa noho ny hoe io ramatoa any La Réunion io zany no, io ramatoa any La Réunion io zany mamelona an'zareo, de rehefa mamelona zareo de tsy maintsy manipuler reto olona reto. Zay mahatonga anah tsy hitory an'io ramatoa io fa io madama Odette Hortensia io efa toriko. Salut Bruno Haro La Réunion. Ty le ty le valin-kafatra Bruno a. Ty le izy ty le niteneniko anao hoe aza mino zavatra lainga tenenin'olona fa Roberto tsy mpisoloky. Hainareo tsara na mbola nikomandy zavatra taminareo aho volako no mandeha aloha fa tsy hoe le C'est le business fa ny olona mpanendrika antsika. De dokotera Rasoa Takalo Asoandro koa efa efa tenenin'ny olona ato i Makoko, Makoko a! Stéphanie mpankafy anao fa amin'ny manaraka rehefa misy zavatra henonao de antsoy Stéphanie fa Stéphanie tsy tsy manenjika anao ary tsy miteny anao amin'ny zavatra ataonao. Fa anao ny anao Makoko. De le ramatoa le mitapy anakiray any andafy iny aleo iny any, iny tsy idirantsika lalina fa aleo iny any fa iny moa tratran'ny déception ngeza be izy a, anazy ihany ny azy. Fa matoa izy tsy tsy niraharahian'i Fanirisoa intsony, madame Fanirisoa de misy antony eo. Fa anazy zany e, tsy idirantsika fa aty amintsika moa ny adala jerena fotsiny eny amin'ny arabe fa any andafy reny tokony misy zavatra ampidirana azy hoe ampidirina garazy, ohatran'izany ny aretin'ny olona marary. Fa mamaly anareo mpanenjika an'i Stéphanie ireo, mpanenjika anà, mpanaratsy anà. Nareo ve mieritreritra hoe bogosy noho izaho? Tsy bogosy nareo e. Ato anatin'ity raha mitady bogosité. Ato. Ok. Fa aza manenjika olona comme ça, ajanony io affirmation gratuite nareo io. Tsisy dikany io. Tsisy dikany io. Tsy mitondra anareo mankaiza io, manimba firenena. Mahamafy lainga, maha oay e! Tena marary ny olona reto a! Tena za androany vao tamin'ity salut Pasquet, tamin'ity indray mandeha ity aho vao tena niteny hoe tena tsapako le zavatra ataonareo an'ireo le mpitondra fanjakana na nifandimby ireny hoe matoa ireny managadra olona mpanao facebook, kay tena tsy mety ny zavatra ataonareo, marary. Ary rehefa mihatra amin'le tokantrano le izy a, mihatra amin'le vady aman-janaka le izy a, any vao tena marary fa raha mbola hoe ohatran'ahy fotsiny zao za zao tsy taitra. satria fantatro ny zavatra nataoko fa le olona manodidina anah fianakaviako tena marary de faly ery ireo ireo mpanenjika hoe io fa tratra tsy afaka tsony io amty fa io fa tratra de efa mpanao corruption mpanao intervention am tribunal oh re olona misy zavatra tsara be dia be azoko atao par rapport an'izany fa tsy zany ny zavatra tokony andaniako lera Be dia be zavatra tsy mety, be dia be zavatra tokony alamina fa nareo a, ovay le toe-tsaina ry mpanao facebook a. Raha tianareo handroso firenentsika ity dia ovay ny toe-tsaina. Nareo mihitsy no mila manompa, tsika mihitsy. Ny marina tsy mba maty. Merci Nanty Laetitia. Tena saotra anao nanome courage, tena ela be anao tsy niantso anah fa tamin'ity semaine ity anao vao niantso hoe fa inona io zavatra nitranga io. Nasy-Marivo any Mayotte. Tiako kokoa Fidelis, Mayotte. Bruno Haro, La Réunion, zareo any France fa zay moa tsy maintsy mbola hamaly an, mbola ho avy ny avocat, mbola ho avy ny retraretra hitondra ny preuve eo anatrehan'ny olona retraretra hoe ty tokoa le preuve fa sao lazaina indray hoe nanao corruption de mbola ho avy ny tsy haiko izay fandaminan'ny avocat-ko fa anazy ny resaka lalàna za tsy mahay an'izany. Fa ny zavatra ampianariko torohevitra kely ho antsika rehetra rehetra misehatra anatin'ny business. Misehatra anatin'ny business, salut au black. Ny zava- ny olona rehetra rehetra misehatra anatin'ny business an, sois prudent zalahy fa tena misy olona tsy milamina eto Madagasikara. Kay olona mody miresaka aminao io kay tsy tia anao fa tena sois prudent de man- soyez prudent. Dia mangalà foana conseil juridique amin'ny zavatra rehetra rehetra atao mba tsy ho tafalatsaka amin'ny zavatra ohatran'ny mahazo anay ity. Fa salut fi Fifi Ben, merci lesy e. Fa le olona Panoma, salut Panoma, Mirasoa. Dia nisy olona zay nahita anah alina nandeha nivoaka dia faly ery lery hoe anaty problème hono aho mpitendry gitara zay lery dia hoy zako hoe Saotra lesy fa tsy maninona fa atoronay zao ny anjehana aloha de ohatran'izay fa tena toroko hevitra anareo namako mpanao business rehetra rehetra ataovy ara-dalàna ny taratasy rehefa manao zavatra fa olona ratsy toetra question ana quarante millions efa lany efa naveriko ngambany de mbola toriny ihany zany no mahatonga problème be anompana razana olona anompana anenjehana olona. Hatramin'ny fiainako tany amin'ny tsy haiko. Be dia be aloha fiainako tsy hitan'ireo fa raha hitan'ireo angamba dia hoy zareo hoe aa tsy hanaratsy an'ity olona ity tsika. Fa tena mampalahelo re tompoko ô. Mampalahelo, aza ampidirinareo politika. Jeff Staya, merci. Aza ampidirina politika. Nareo te hanao récupération amin'ny fiainanareo ara-politika any dia ataovy any ny anareo. Fa aza izahay mipetraka tsara aty. Salut Caleb. Fa ny olona tsy manino tsy manino anareo dia enjehanareo foana. Ataonareo an'izao. Mamy Goto, salut Mamy e. Misaotra resy Mamy fa amin'ny courage namelona anah omaly e. Merci beaucoup. Fa efa nandresy tsika. Ok, zoky be Siteny no tena cible-n'izy ireo fa tsy anareo mihitsy. Fa Siteny tsy ho azondreo mihitsy. Za mahalala zavatra maro fa tsy rôle-ko aloha ny hiteny fa un jour mbola hiteny. Zay mihitsy le izy i Mamy e. De Stéphanie ny atao akalana zay Stéphanie. Fa Siteny rangaha bandy milay. Fa rehefa nandeha ny tribonaly an, nanazava zay, nahazo afaka nanazava tamin'le 18 iny an, de nitondra ny preuve de zay ny valiny androany, afaka madiodio ahako. Fa salut Giorsi. Merci Giorsi. Zay vao nisy artiste namako. Tsy nampoiziko Giorsi ianao manome courage anah. Tena merci. Giorsi. Tena merci. Tena merci. France Kalou merci. Tena merci rangaha. Fa ezahana anaratsiana, lotoina foana zay Stéphanie. Ho an'ireo mpanenjika, ho an'ireo dia misy manome vola mihitsy hoe aty anakaramana mpanao gazety. Tsy ireny aloha tsy mpanao gazety amiko tsy professionnel fa ino ty influenceur. Fa raha mpanao gazety zany tena mety manana ohatran'ny Poussy Best zao dia tena niantso dia nanontany. Dia nazavaiko anazy fa aleo aho miandry. Ny any amin'ny radio Antsiva pareil manontany. Dia le olona nandefasan'le madama an'le vocal feno lainga tany amin'ny radio dia nanontany hoe marina ve ity zavatra ity? Dia niteny le olona, dia niteneniko an'le olona hoe tsy afaka miteny be aho fa andraso. Aleo zay hozy izy alohan'ny hamoahanay vaovao dia aleo zay hiandry ny valin'ny fitsarana. Dia nivaly ny fitsarana dia zay. Dia tsy haiko indray izay mbola endrikendrika ho ataonareo fa mamono olona ianareo mpanendrikendrika. Manimba firenena. Raha za zao nanana ny hoe nanan-janaka Dia ahoana izany ny eritreretin'ny zanako any any am-pianarana hoe izao no nataonareo? Tsy rariny ireto a, tsy rariny. Na ny havako fotsiny ara, papako, mampalahelo anah, rafozako, mampalahelo anah. Tena tsy rariny ny zavatra ataonareo. Fa aza manao zavatra ohatran'izany nareo fa zay ny marina. Avoakako taminareo teo ny marina rehetrarehetra a. Misaotra anareo. Aza miala lavitra fa ho avy hira vaovao be Stéphanie a. Stéphanie koa mbola Stéph- averina ve Stéphanie? Na hoe fangatahan'i Stéphanie dia averiko. Ho an'izay vao niditra zany. Mhm. Ok, merci Vezondriaka. Jeorsay Madagascar ny marina tsy mba maty manaja e. Zay misaotra betsaka e. Ghislaine Monjatiana, salut Bainina, tonga soa eto Madagascar. Zay le izy a, io olona io nividy tany tao aminay, de hanao paiement ASC aloha anie tsikelikely, de handoa dix millions ariary izy a, de tsy nanana le dix millions ariary izy a fa nalai- nalefany aloha huit millions d'ariary, vita le huit millions d'ariary de hoe alohany deux millions d'ariary amin'ny semaine prochaine, tsy naloany intsony le izy après. Salut Jaed, dia tsy naloa intsony le 2 millions ariary, tsy naloa intsony le isan-kerina isam-bolana, misy taratasy nifanaovana nefa izany rehetra rehetra izany, dia izy amin'izay no nitory, dia efa naverina 5 millions ariary, dia avy eo lazainy fa tsy voaray dia nitory any amin'ny hafa indray izy, dia zay no nahatonga an'ilay problème, dia ohatran'ny hoe mpisoloky hono izaho, dia zay, zay le izy fa misaotra betsaka anareo nanohana anay. Rahampitso, maina Stéphanie? Rahampitso Stéphanie misy conférence de presse ataonay. Dia hanao conférence de presse zay rahampitso. Dia miaraka amin'ny avocat. Dia miantso anareo mpanao gazety sy télé. Hanomezanay ny vaovao marina fa ny lotoana zay tsy tokony hanao an'izany izay inona moa ny dikanay eto amin'ny firenena fa une simple artiste de Roberto un simple manager de tokony hanao conférence de presse zany ve point de presse zany fa noho le zavatra nataonareo raharaham-pirenena de ho avadikotsika ataontsika araka an'izay le zavatra hoe zay ny fomba hamaliana anazy mba ho hitan'ny olona rehetra le izy. Un message pour les Makoko et en fait je suis une grande fan et apparemment personne tsisy olona mahafantatra ny fiainako zany. Zay Makoko a, un message pour toi de la part de Stéphanie, elle est une grande fan de toi mais tu ne connais pas qui est-elle vraiment. Donc aza aza tsy fantatranao ny fiainany de aza miteny betsaka fa tohizo ny zavatra ataonao a, influenceur anao a, afaka mitondra zavatra tsara ho an'ny firenena fa tsy voatery hanimba olona ohatran'izany. Ho anao koa Tahina, Bonheur, Loyauté a, ataovy ny tsara. Tsy tsy ary mifankahita tsika fa ataovy ny tolona anao amin'ny tolona izay itondranao anazy ihany a, fa aza alefan'ny olona zavatra ratsy a de Lasa koa ianao dia manaratsy olona dia manenjika dia lazainao fa mba misy rongony Roberto raha te hihinana ianao dia ameko. Mais misy lakinina salut salut toi lakinina salut. Dia zavatra ohatran'izany fa ajanony io fanenjehanareo gratuite olona tsisy dikany io. Fanimbana olona, fanimbana tokantranon'olona. Aza miditra lalina amin'izany re re olona. Zavatra tsara no entina ho an'ity firenena ity. Aza manompanopa olona. Ny mahazin'olona mihitsy simbainareo. Aza simbaina hono ny mahazin'olona. Stéphanie be dia be zavatra tiany ho tenenina fa aleo izy aloha hilamina tsara dia rahampitso izy miteny amin'ny conférence de presse. Fa ny anah tia misaotra anareo retraretra nanohana, niaro, niandry ny marina. De misaotra betsaka ny fanampianareo anay amin'ny sao de ahazo loza indray hoe tsy azo tsy azo isaorana koa nareo. Ah tsy rarahako, isaorako foana nareo. Zay faly faly, zay tsy faly tsy faly ihany. Tiavo ny namanao. Salut Régis Aristide. Salut Bibs. De hoe ahoana Stefa? De zay le izy a fa de fa misaotra betsaka anareo rehetra rehetra e. Misaotra betsaka de rapitso a mitohy ny tantara. Ho avoakako eto ny sarin'le olona zao. Ho avoakako eto. Ok. Misaotra betsaka. Bye bye daholo nareo. Mankasitraka tompoko. Partageo ty vidéo antsika ty. Bisous bisous. Zulfikar zay ve lias Zouzou vao tonga le. Le Zouzou a. Vidy tôbila taty amiko lah vidy moto inona. Efa nanana problème ve tsika? Tsy nanana tsika Zouzou a. Fa naratsiana tsika fa zao tsika afaka madiodio satria tsy nangalatra tsika tsy nisoloky tsika. De le ramatoa be io zany natao hoe vulnerable hono le ramatoa be io zany de io no natao hoe hoe zao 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 no hoe hoe naveziveziko de tapaka lalan-drà. 20 minutes no nahitako an'izany ramatoa be zany. Raha ela tao amin'ny commune de vita teo. Fa tsy haratsiana foana ny olona ezahana. Tsy maninona e! Ramatoa Lanto, misaotra betsaka mivavaka ho anay Ramatoa Lanto. Tsy ho vita eto ity direct ity fa mbola dia hiasa zay hanao fetin'ny COSPN eny amin'ny CCI Ivato zao. Dia aleo aloha tapahako fa rahampitso tohizantsika. Misaotra betsaka tompoko. Veloma daholo eo. Nel, tara loatra ialahy Nel a. Tropic Prod. Fanaperantsoa mamin'ny aina. Ary kizitina be Stéphanie a. Calme. Tsy kizitina izy fa trop loatra le zavatra nahazo anazy teo. Mettez-vous à sa place. Tena trop zavatra nahazo anazy. Stéphanie ne tsy nifanaraka tamin'ireo olona ireo nefa Stéphanie victime. Le asan'i Stéphanie ny image no simbain'ireo olona ireo. Fa Stéphanie tsy nanao niniana fa Roberto no nifanaraka tamin'ireo olona ireo. Ok, merci. Bisous.